Dès l'octobre, Razaf Ndralambo, Pierre et Dilbert. Dès l'octobre, Rakembro pour Sivanzat Serivo, Naterani Razaf Ndralambo, Pierre et Dilbert, Pailalan, Filouani Cour suprême, Manandibni Filou Baptiste, Nitona Rouambien pour Sivanzat Serivo. Manana diplôme ambon mombany lalana tany Sorbonne France ni taona 1957 serivo Razaf Ndralambo Pierre Philibert no nahazo ny doctorat en droit tamin'ny taona 1957 serivo dia nahazo vatsim-pianarana tamin'ny ministry Ndrarambahiny frantsay hianatra any amin'ny université de Cambridge i Razaf Ndralambo Pierre Edilbert nanome vatsim-pianarana ho azy koa ny sampana misana ny zon'olombelona eo anivon'ny firenena mikambana ny taona 2017 serivo ka nahafahany nanamafy ny fahaizany tamin'ny université ny Stockholm. Ny taona 2017 serivo Razaf Ndralambo Pierre et Dilbert no lasa filohan'ny cour d'appel ary eritaona taorian'izany no nahafilohan'ny cour suprême azy. Izy no filoha voalohan'ny cour suprême. Teo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena dia nitana andraikitra maro ity fahalalana ity mpikambana teo anivon'ny cour de justice de la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest sy ny tribunal administratif de l'organisation internationale du travail. Ny taona 2018 ka hatramin'ny 1997 dia mpikambana tao amin'ny commission du droit international izy. Dès l'octobre, Rakembenpoul Sivanzato Serivo, nametrahana sy nanamasinana ny Monseigneur Jean Marcel, évêque anglicane Malagasy voalohany.